Antsoy ireo agny le avy le minday. Nareo tsisy boîte de tsy taitry manao mampividy boîte. Amaray koa tsika vao mikoropakoropaka koa. Ah. Donto mianakavy. Ndana miala zanako, za mbola te hilalao ranoko. Aza ambara olo dépense nao. Marina zany sept. Eh, bon, ino moa izy tiky? Tapaky le en direct teo. Fa maromaro moa zavatra andresantsika teo, efa maromaro koa ny rahana teo. Ino moa tiky? Ino moa tiako tenenina Andrasa? Tiako tenenina zany hoe efa niara-nitafatafy tsika teo, niara-nitsikitsiky, niara-nimeme, niara-niara-naninona teo fa le resaka produit amizay zany no resahako eto satria za rehefa manao en direct de ny ankizy eo amin'ny député de miteny foana ok mba hanao pub a. De ny porofo mivaingana zany zao hitanareo manao piscine aho zao a, io ny tarehako. Io ny tarehako. De hozy izy ny olona hoe tô madio be ny tarehanao Black Nadia, tsara be ny tarehanao. Oui, tsara be ho ny tarehako. Satria hoa mantsy andreo a, za mampiasa produit Blindé Beauty. Peu importe zany hoa ny zavatra tenenin'olo amin'ny fiainana anatin'ny Facebook ao iaraha mahita. Fa ataovy zay mahatsaratsara ny fiainanao, ataovy zay mety amin'ny business-nao. Matoa zany zay ny olona mbola tsisy miteny ah zao de dikan'izay mbola tsara zany a ny zavatra ataonao. Mahaiza miaina anaty Facebook satria za Black Nadia zany a, zay le na nianatra ny raisiko voalohany tamin'ny fiainako tamin'ity 2026 ty. De ity crème ty sy savon ty zany le ampiasainy Black Nadia. Fa crème nareo nge ke tsisy ony raha tsy amin'ny volana ambony e. Ataoko pub avao ty raha ho lany ito. Sa halareo avao le volan'olo de mety après une semaine. Eny e, ity produit ty moa zany rehefa vao tonga ty produit ty tonga de lany. Satria soa ty zavatra ty. Fa zao, mety amin'ny semaine ambony reo vao mahazo enta fe. Ianao zay mahita an'izao en direct ako zao de mihena 10 000 ariary manaova réservation miamby entana tonga. Sady efa tsy miaigna 10 000 ariary iky. Tsara loatsy ty raha ty. Prix normal 50 000 ariary fa ho anao zay anao réservation. Ah, eneky fa atao mora avao ty raha toy isan'andro. Hanimba ty ho avy areo avao. Fa maro zay cadeau zay ria. 50 000 ariary izy ty mandefasa anao a. Manaova commande malakilaky a. De ny volanareo tsisy very satria zaho Black Nadia no ambadikin'io. Fa raha tiako tenenina aminareo, ty zao vao tonga vao 2 jours a, 1000 pièces. Rop, lany. Nisy fotoana za tamin'ny semaine teo a, tsy naharaka ny livraison. De androany ndray vao hanao koa satria tian'olo loatsy le produit. De io koa hanany io koa fa hagnafatsy koa ireo. De hitako mety aminareo zany hoe zaho nataovinareo banque na caisse. Hoe Nadia, alefa ay aloha avao ty vola ay a, vao tonga ny entana de livreo. Satria raha tsy manao réservation zany ianao ka vao avy entana eo, le avy le eo re tsy mahazo. Zay zany mahakasika an'ity 50 000 ariary ity produit mampelasoa ny Black Nadia ty. Apodiko ndraiky, zaho hitanao olo 40 tao. Tsy afeniko zany, 40 tao aho. Ino hagnefenagna ty tao tegnany io? Fa ny maha 25 ans ahy tompoko a, io produit io. Satria tena io tarehiko hitanareo mivantagna io, milagno raha ho ananikeo. Salama beloved, milagno ho ananikeo tena hoe aha, milalao rano fa io ny tarehiko. Malama, tsisy pentina, tsisy ninino, ity zavatra ty le secret. Ka ho anareo, somary maro fa simba tarehy sy ny ohatran'izany a. Profite malakilaky mahita ny en direct ako zao tonga de midira MP a na miantso vantana an'ireo ankizy ireo. Milira avao se nareo manao ino tiky mamalia rahako avao nareo fa kase mamaly MP. De manaraka an'izay ity crème de douche malaza be ty. Efa nasehoko manko ny formako teo. Zaho teo tsy nisy hanche. Ny olona niara-monina aminahy tena nahatsikaritra hoe za tsy nisy hanche. Ary tena je vous dis la vérité fa zaho taloha tena misy moment manao faux fesse pour avoir le hanche. Mba hahazo an'le hanche eto zany. Ity produit ity nazahoako hanche. Ity produit ity nazahoako ny hanche satria nitravailleko ny hancheko. Ho anao zay hividy, afaka mahita anah mivantana aty an-tranoko a, de atoroko an'ity partie eto ty ianao hoe io le zavatra nitravailleko a, de atoroko anao a ny sary taloha. Fa ze mba mividy mipaye vola avao miditsy vavahady koa, fa tsy hoe hijery anahy maika avao hilitsy am-bavahady eo. Mijery anahy manao spectacle raha mandoa vola. Azonao zegny? Ka malakilaky aminareo mahita ny en directako zao de manaova JP. Vao nahatonga koa reo maly tamin'ny semaine iny zao, tsy naharaka mihitsy ny livraison tompoko. Tena hoe tsy naharaka ny livraison ndreo tamin'ny semaine iny. Vao tonga de ny cliente zany a efa malala hoe i Black Nadia ny ao ambadika io. Dikan'izay a, i Black Nadia tsy mangalatra. Volanareo mipirina ao amin'ny chambre-ko ambony ao. Laingako zany. Io volanareo tonga aty io na de indraindray tara ny entana. Androany zao zay nanao livraison fotsiny satria tonga ny entana. Efa matoky ny cliente. Antsoy ireo agny, ny avy le minday. Andraso aloha. De ohatrohatran'izay zany io, de midira malaky ianao hoe JP. Ho anao ze manao JP amin'ny en directako, livraison gratuit. Zay vao gety omeko. Satria fa za tsy ty ndaty toagna isaky manao vidéo raha magnome cadeau. Malakilaky midira MP amindreo ao fa vao tonga, vao nahatonga manko reo zao. Ray minitra eo le vizagna. Ray minitra le vizagna io. Ay zany maro ny vehivavy tsy ampy raha. Tsy ampory. Manahaky ry maigny te. Ndraso a. Nagnino koa gety raha toy misy sary mine? Ao. Midira amin'ny page ny Blindé Beauty a. Ndraso apetrako eo ambony eo contact fa zaho tsy hahefa i raha. Midira nareo amin'ny Blindé Beauty, andaso a. Apetrako eo ambony eo contact a, eo ambony eo a. Miantsoa mivantako lahy. Na ho tiao hiboenaboena tsy re. Hafa avao vehivavy misy forme. Ninonino zany raha ho tenenin'olo e, Black Nadia toy ka fa mavandivandy avao, mivarotry produit, mivarotry. He, mijaly raha naho misy piscine tamako eto. Naho mivarotry produit zany le magnino. Fa mizara ny mahasoa ama'areo ny fahafinaretan'i Black Nadia. Satria nahitavako fahasoava le raha. Le zarako fa tsy te hoe aha vita ty momba azy fa io fa mivarotsy menaky tarehy oh, le irehy rey. Zaho ka le mivarotsy avao. Sao te hampelasoa azy ho tay valore. De ohatrohatran'izay le izy fa misangisangy Black Nadia. Ohatrohatran'izay zany le izy. De afaka manao ino ma ty zany? Manao récupération ianao ety aminay ety Etosy ety. Fa mitondra vola vao miditra amin'ny vavahady koa. De aty aminay tsy varotry mandeha cadeau zany fa hividy eo ihany, hividy. Merci zandriko tiako. Io zao misy namako tsy tononiko ny anarany a. Anisan'ny satisfaite. Zaho Yolande le miviliana avao koa reha amy ty hafisa'o ty. Handefasagny rehe. Hisa'o avao ero tsy mba amboari'o ty vata'o. De ohatrohatran'izay, de ho anareo zay manao JP zany a, livraison gratuit hoy Black Nadia. Zaho aloha tena nahita vokany e. Ay mbala raiky foana ny sorako. Voilà, merci beaucoup zandriko. Io nge namako a Dubaï agny rehafiko nahita solution. Hi 5 jours. Aha, mba tsy havandesako 5 jours zany a. 10 jours ny avy ama agny raha le avy le nanao retour reky. Merci zoky ho refa mety ahy ke fa hataoko akory re ty hagnafatsy ndraiky nao tsy misy ndaty mandeha. Izao. Ha, tsy te hiboena tsy nareo a. Miboena tsy miboena. Ohatrohatran'izay zany le izy. De anareo mitady ty produit mahatsara tarehy ty, ity le izy. Zay manao a JP amin'izao en directako zao a, mahazo livraison gratuit. Malakilaky ianareo fa tonga indray le entana. Lany manko izy tamin'ny semaine teo fa vao tonga. Crème corps mbola tsisy akia, mbola tsy nahatonga avy any zahay. Fa le dodosy zao no vao tonga vao eo ny dodosy a, de crème vatana mbola misy. Ah, crème tarehy zao manao pub satria zaho zany fa miteny ndre lany ho raho tsy very ty vola ao satria Black Nadia ty ambadika eo. JP, anareo manao JP a, midira nareo mivantana ao amin'ny Blindé na midira MP amiko ato na miantso mivantana an'le numéro nataoko ambony ao. Jerenareo nge, fenony ty le izy, fenony ty le maha be dodosy, de ty le huile. Mi manositra an'io anao 10 jours a, de efa misy résultat tena sérieux zany a. Ho anao zay manao JP, de ataoko livraison gratuit. Milamigny lay tama eto mandalondalova. Ho anareo zany afaka manao récupèrement ety an-trano, mirécupère anazy ety an-trano a. Fa alohan'ny mandondona zany, tonga de ataoko manontany ankizy hoe mitondra vola ve izy, de mitondra vola zany nareo vao ampandrosoko ato an-trano. Azonareo zay, malakilaky, livraison gratuit. Soroko aminareo fa 1500 pièces ny laninay amity isaky ny une semaine. De ozy izy aho hoe satria ty zavatra ty zany a, sady manabe filahina, manabe nono a, manabe dodosy a, tsy forcena nareo hividy. Azonareo zay, tsy forcena, ma chérie, tsy forcena, tonton a. Fa raha te hanandrana de manandrama, de zany manatoro mivantana ny fampiasana anazy. Atoroko ndraiky hoa le hanche a, jerenareo tsara le hanche a, fa iodina de nahazo forme be ny eo amin'ny hanche koa, fa tsy milepina ntsony. Jereo a, hita vao gia, jereo ty, hita mivelatsy e, hita amy vidéo hoy aho aha, miazo iaho tegna tiako azy, hita mivelatsy e, hita igny zany, igny le niazoko igny. Raha ohatra ka mahita anahy tsara ianareo any atokantrano, de iny le forme niazoko. Tsy haiko aloha a, tsy hoe le n'olo tsy mandaitra, fa zaho aloha za manao témoignage a, manao témoignage za. Fa ho anareo zay te hitana mivantana, miditra an-tragnoko atiky, hafa ny prix dodosy, hafa ny prix mijery anahy laingako zany. Afaka manao récupération nareo ety Etosy a, midira MP malakilaky na miantso mivantana mba miakara amizay ha. Zanak'anosy nahazo rano ny toa zalahy lahany any aho tato zay, tsy hita soa ge mama blende ao ndraiky apoly ndraiky riasy ge zay place mahita azy anteo agnaty en direct ao igny eo, hita boaka igny le izy igny, hita hitanareo amizay, sady za fa adalanareo mitsangana ambony ambany ao. Midira MP nareo amy prix a, midira MP fa livraison gratuit a. Ity le mahatsara tare, livraison gratuit. Zay mahita ny en direct ko a, malakilaky midira nareo amin'ny MP na miantso mivantana. Afaka miditra MP ko nareo ha, ho voan'ny crampe eto ny ao magnasagnanako fitiavan-drano izao. Midira mivantana zany ianareo. Aiza makokony? Ah oa, ny an'ny makoko anie tsy voatery ho diso, misy marina be mihitsy ny zavatra tenenin'ny makoko. Olona intelligent iny fa tsy raha olo sagnagna, fa nefa kosany a mahay mandraisa lesona. Raha hita zany hoe marina ny zavatra lazain'ny makoko a, de raisina ho lesona. Za kosa aloha tsy, za tsy contre amin'ny makoko a, satria ny zavatra rehetra zay ny anahy lesona ndraisiko tato amin'ny tamin'ny fiainako zany hoe tsy voatery ny raha tenenin'olo ho diso aby, fa raha ianao zany tsy mety mandray anatra, de tsy ho tafita ianao zay. Ary ny avantage ny makoko, isaorako manokana eto koa i makoko a, i makoko ohatrany hoe lasa manao pub ho anay, satria plus makoko miresaka anay a, plus ny produit anay zany a misy manontany, de anjaran'ny tsirairay amizay zany, satria ny olombelona tsirairay tsy voatery hoe sagnagna daholo de andeha ho ambakaina zany. De ny olona ny olona intelligent sy ny olona mahay mandray ny tokony ho raisiny a, de malala hoe mety hoe marina ny an'ny makoko, oui. Fa ny olona anankiray zay te hanandrana fotsiny hoe bon, ah, andramako fotsiny fa mba teo essayeko na mety na tsy mety, fa nefa kosany a misy logique ny amin'ny makoko ka. Zay zany le izy, misy marina ny amin'ny makoko. Matoa iny olona iny any ivelany any, maro ny zavatra fantany a. Prix crème visage a, 50 000 ariary fotsiny, 50 000 ariary fotsiny, livraison gratuit. Malakilaky midira MP a. Valio hoe ge commentaire ndaty fa kasia militsy MP re. Fandehana etoa raiky. Midira MP io izy io manao midira hoe mamaly raiky. Midira MP na midira MP ato amin'ny page ko ato nareo. Prix an'le mahatsara tarehy 50 000 ariary fotsiny, savon sy crème. 50 000 ariary fotsiny. Tokony ampiakariko koa izy io fa tsara loatra ka. Misy clientenay avy any andafy tena o tena fidèle be daholo. Izy io zany nanombohan'io tantara io de zao. Izy io zavatra nampiasaiko. Nampiasaiko voalohany indrindra de tsara tsara ny tarehiko. De za zany tamin'izany fotoandrany manafatra amin'ny namako foana avy any ivelany hoe andefaso ndraiky izy za, andefaso ndraiky izy za. Tapirenina amizay za ozy aho hoe ity zavatra ty zany hoa raha ohatra ka amidy a, mety ho vola na koa a mba fanampiako ny mpankafy sy ny mpiara-monina sy ny mpiara-belona amiko a, atoroko andreo ty zavatra ty. De niteny amizay, niteny amireo zandriko reo: nareo ve mba misy fitadiavam-bola raikizy? Ah, tsy misy zahay mama. Bon, ataovinareo aho ty zavatra ty mba ho fidiram-bolanareo. Ny an'ny zandriko sasany mba mampidi-bola amin'ny livraison, ny an'ny sasany mba mahazo vola ao amin'ny recette. Le zandriko reny amizay zany lasa miasaasa madinika eny daholo, satria za tsy voatery hanana tapitrisany foana hanampiako ny fianakaviana. De io amizay zany no ifantohan'le zandry zay tsy anasa iny mba hoe fidiram-bolandreo, de efa afafaka charge zany au lieu de hanampy isan'andro na hanampy isam-bolana, de afaka charge za. Zay ny histoire nanombohan'io Blindé Beauty io. Livraison gratuit any Madagasikara, malakilaky fa izaho manao en direct ao mainty ilamba eh. Midira MP amy Black Nadia nareo, malaky midira MP amy Black togia ndraso eky a. Mety misy olo mandefa MP ao zay, zaho koa mbo tamagny amy ty rano ty le mbe tsy Zao alefanareo io, za miamby. Ivolaiza amy ratsy fanahy io. Tena fotana mafaty. Mamilomagno besileo. Midécharge ty charge areo ay parabanko ambony aloha, milomay malakilaky bolo izaho anio ale tsano avy agny le voay mba hijery mivantana. Zafady fa tsy haiko raha tenanao. Bisous ki nareo, bisous. Ela zahay zay tagnaty rano ato, sambasambany nanao piscine koa varimbariana ato. Ohatrohatran'izay zany le de livraison gratuit ho anareo a, livraison gratuit ho anareo izay manao a JP. Matetiky ty zavatra ty ataoko pub eto foana, ataoko pub eto foana. Zay mahita vokatsoa de manao retour, fa ny anay hoa, surtout ty resaka manabe dodozy ty, manabe vody sy ny tariny ty, plutôt discret be zay aminazy io. Tsy zay olona mandefa retour a de andefasanay publiena, satria partie intime. Mihombogna ambony fanjeo raha efa nanao rano mafana anganareo ry fantina mbola hoandro koko mandeha mijery e, sa maty ndray mandeha mijery ka hiala tonga de hoentiko izy. Za koa hiala amizay, fa savon fotsiny ve ohatrinona? Savon fotsiny an 30 000 ariary, ny crème fotsiny an 30 000 ariary, 30 000 ariary, fa raha maka an'izy ro mitambatra anao de 50 000 ariary. Ianao zay mahita ny en direct ako zany de livraison gratuit. Tsara be le orinanao ndreo iazandro koa. Miavia Madagasikara anao fa ah, ampiasao amin'ny telefony amin'ny miavia Madagasikara anao fa atoroko anao tahiana agnanaovako oroko io. Te azo an'le crème volumineuse, midira MP chérie, midira MP a, de mitenena amin'ny MP hoe en direct Black Nadia, en direct amin'ny Black Nadia, azahoana an'ilay gratuit ny livraison. Mba ampiseho io ny tranon'ny Black Nadia, efa hitan'olona foana aky ny tranoko, efa hitanareo foana. Mama Blindé le mampadio seliky sy elakela-pe ity zavatra ty koa tompoko a, rehetrarehetra amin'ny vatanao e, rehetra. Oay Natacha Rabearivelo, coucou iry love kia, oh c'est ça va avec Kinata eh. Sentoria Natacha mahita andria tena hoe misento be, tonga de ohatrany hoe misy zavatra mandalo anaty saiko hoe eh, tiako foana e, de zoky eny a. De manaraka an'izay a, midira en Blindé Beauty. Za zany mety hiala amizay satria ela zao zay teto mipetsapetsa anaty eto Black Nadia. De zay zany a, point de vente a ety Itaosy. Rehefa maka ety Itaosy ianao zany de mahita ana mivantana sy ny bikako sy ny tarehako, fa miaraka amin'ny vola ividiananao entana, miaraka amin'ny vola ividiananao entana ny andehananao ety, fa tsy hoe hijery anao maimaim-poana. De afaka manao livraison zahay a, fa zay nahitany en direct koa de livraison gratuit. Porofo mivaingana mitehaka amin'ny tena zany zao tarehako manja be tsisy petany zao. Zao ny atao hoe tarehana vehivavy 40 ans. Tena hoe tsy menarako zany. Io hitandry manja be io aky. Zay zany ny amin'iny ka hiala amizay reo fa tsy fafako en direct ao an. De eo avao nareo seky. Zay. Bon. Mankasitraka anareo zay nanaraka ny en direct ko. Averiny Black Nadia farany indray an. Misaotra anareo an, mankafy anahy foana hatramin'izay ka hatramin'izao. Mety hoe olombelona tsy tonga lafatra fa nefa kosa mety nisy fotoana kely mamy niarahanao taminah na hoe mba nahafinaritra anao tamin'izay soa vitako. De misaotra anareo an amin'izao 15 taona be zao tsy vitako za samirery io fa ny fisianareo no nahavitako an'izany dingana zany. Fiainako nareo, zanahariko nareo a. Ka apody ny Black Nadia ndraiky hoe avy ny 15e anniversaire ny Black Nadia. Manome cadeau anareo organisateur manerana ny nosy a, prix cadeau. Aza misalasala nanao baptême, nanao famadihana, nanao inona, nanao inona, aza misalasala fa mahazo cadeau amin'ity taona ity satria voady efa nataoko zay hoe amin'ity taona ity. Ho anareo amin'ny faritra Antsimo agny aby ry gia, ho agny zahay mois de juin. Milira malaky nareo, hararao ty tiliako mbeo mba tsy ho be dépense nareo fa tonga de lalagny raiky avao igny anaovatika toro, miantsoa mivantagna i Black Nadia nareo, ho agny raho. Fa maromaro zay fe mbe maromaro katy tsy nahazo ke mba te hahita kahy avao nareo. Ny ankoatran'izay manerana ny nosy aza misalasala miantso anah mivantana fa mahazo prix cadeau iarahantsika mifety sy misitraka ny 15e anniversaire ny Blindé Beauty eh Black Nadia. Zay zany ny amin'iny a, de tsy fafako ny vidéo fa midira anareo MP a am Black Nadia na Blindé Beauty na miantso mivantana. Bisous retsy a. Bye bye.